Nanao ny heviny manokana momba io famatsimbola ara-pahasalamana izay entina nafarana ny vaksiny fanefitry ny COVID-19 avy amin'ny banky iraisam-pirenena io ihany koa ny depute any Moramanga ny docteur Rajaobelina Lova Herzou ary nambarany fa ilaina ny fanaovana ezaka manoloana an'izany fanafarana vaksiny izany satria dia tsikaritra amin'izao fotoana izao fa ambandehambany tany malagasy izay vita vaksiny hatreto aloha tadipavo eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsy rakotoarsan. Zava-dehibe ho an'i Madagasikara ny nitondra ny banky iraisam-pirenena fanohanana mitentina zato tapitrisa dolara entina azahoana vaksiny fanefitry ny COVID-19 ary anatsarana ny sehatry ny fahasalamana. Hoy ny docteur Rajaobelina Lova Herzou, depute ny Moramanga no sady filohan'ny voamiran'ny fahasalamana eo anivon'ny antemera-pirenena. Nambarana ihany koa fa mbola ambany ny tany malagasy vita vaksiny fanefitry ny COVID-19 ary ilaina ho izy ny anaovana ezaka fanaovam-baksiny. Amin'ny lafiny ara-pahasalamana satria moa zany dia nahazo ny 100 million de dollars iny zany ny avy ao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Raha natsikaritra antsika moa zany tena namafisin'ny representanteny banque mondiale mihitsy ohatrany hoe mbola azo lazay ny mbola vitsy zany tsika zany na vita vaksiny nefa ny ady amin'ny COVID-19 mbola mafy dikan'izay zany a anisan'ny tsy maintsy isy sorabola maromaro zany a mbola atratrarana an'izay tanjona zay. De haintsika koa moa zany fa amin'ny lafin'ny fahasalamana mbola maro ny tokony arenina ny amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa ny amin'ny lafin'ny fampitaovana dia nona maromarina fa hitondra fiovana be zany a amin'ny fampandehanana ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mba tena isy fiatraikany mivantana any an-tokantranony tsirairay mihitsy zany a amin'ny vahoaka malagasy a zay lafiny ara-pahasalamana zay. Ia, amin'ny fahitako anazy angamba aloha ampitomboina ny ezaka e ampiakarina amin'ny performance satria efa nisan'inyla andehan'ny voalohany teo iny a dia fantatra hoe inona ny contrainte, inona ny zavatra azontsika ho atsaraina ao anatin'izay. De ny fisiny ity zany ahafahana tena hoe manatratra tsara an'izay tanjona zay ka ianao manontany an'izay hoe inona ny tetikady mety tokony atao a dia ngamba miverina tena hoe matsona daholo ny entité rehetrarehetra ny ataontsika hoe ny teknisianna rehetra dia mamoaka fehikevitra dia zay no ahafahana mahatonga any amin'ny tanjona. Raha tsy ivina dia 5 alina sy 2 hetsy ny fatram-baksiny Covishield fanefitry ny COVID-19 azony Madagasikara atao anatin'ny inisiatifa COVAX andihan'ny voalohany ary latsaky ny 500,000 fatra ihany no lany sy ny ampiasaina ary andrasana amin'ny volana aogositra ny fahatongavan'ny vaksiny Covishield andihan'ny faharoa sy ny vaksiny Johnson Johnson izay nambarany Premier Ministra Tsai Christian tao anatin'ny fandarana manokana nataony tamin'ny fiandohany ity volana ity.